ahoana marina oentina makaiza marina ity firenena ity na de mbola ao anatin'ny fahamehana ara-pahasalamana azy isika izao de azo lazaina fa efa miverina tsikelikely ny fiainana ankapobeny eto amitsika efa manomboka afaka mivezivezy ny olona satria efa misokatra ireo fitaterana regionaly sy ny nasionaly ny tena manahirana amin'izao fotoana izao de ny hoe misy ve ny fanjakana tandalana fanontaniana efa mipetraka foana io nandritry ny fotoana nitondran'ireo mpitondra fanjakana amin'izao fotoana izao efa niarana hita tao anatin'ny famehana ara-pahasalamana ireo tsy fanaran-dalàna maro resaka be fotsiny ny filazan'ny mpitondra fa tantandalàna i Madagasikara ampiarana ny lalàna rehefa ahitandry zareo tombontsoa ary itsakitsahana lalam-panorenana rehefa tsy amin'ny tombontsoan'izy ireo ny fanapahan-kevitra farany amin'izany tsy fanajana ny lalam-panorenana izany de ny fiatsonan'ny mpifidy vaventy amin'ny 1 ny volana Desambra izao ifidy ireo loolona tsy mbola feno akory ireo mpifidy vaventy izay voalazany lalam-panorenana de manao amboletra avy hatrany ny mpitondra anao fifidianana ny Eugénie Azamo nanao ny fanolorana io daty io izany hoe fitaovana politika ho an'ny mpitondra fotsiny io Eugénie io nametraka fitoriana teny amin'ny HCC ireo loolona satria tsy manara-dalàna ny dekret noraisy ny mpitondra iantsona ireo mpifidy vaventy ireo hoy izy ireo hoe tsy manara-dalàna zany a io didim-panjakana io a tsy manaja ny voasoratra ao anatin'ny loi organique zany na lalàna fehizoro mifeny atemeran-dolona ao amin'ny 9/20 zany a zay mitaky ny fisian'ny mpividy vaventy misy karazany anankitelo avy amin'ny faritany avy amin'ny faritra sy avy amin'ny commune miaraka amin'ny mpikambana filakevitry ny filakevitry isan'isany zany amin'ireo mpifidy vaventy reo a ary ihany koa zany ny 720 amin'io lalàna fehizoro io ihany a mikasika ny fifidianana tamin'ny 2012 fanafoanan'le décret aloha zany takinay sy fanajana ny lalàna velona zany a mikasika ny fifidianana zay aloha ny hoe azo rarina sy azo rariny ny fantatray de zao zay tsy anaiky hatramin'ny farany ny fanajana ny tantandalàna eto fanajana ny tenerana eto fanajana ny fanjakana tsara tantana eto ho hitanareo ihany ny ataonay fa zao aloha mbola zao ny hitanareo fa zay tsy manaiky hatramin'ny farany mazava izany fa tsy manara-dalàna io fanomanana ny fifidianana loolona io mipetraka ny fanontaniana hoe anaja sy iaro izany lalam-panorenana izany ve ny HCC sa anaiky izao fanitsakitsahana efa hita fa mibaribary izao aka ho azava amin'ny vahoaka malagasy daholo izany fomba fitantanany ny fanjakana firenena izany ny vaovao goavana tokony anaitra ny malagasy ihany koa de ny fanambarana nataon'ny filohan'ny antenimiran-doolona tena ny andraikitry ny fanjakana malagasy sy ireo androm-panjakana mihitsy mantsy no azo lazaina fa voahosihosy voalohany aloha de misy ilay raharaha fampidirana fitaovam-piadiana nandritra ny fampelezan-kevitra tamin'ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny taona 2012 iny ataoko ngamba efa tapitra zay le droit de réserve fa de misy an'ny natonga nanahirana be eo tamin'izany anao président par intérim satria ny misy any demina tamin'izany de nitondra tanaty conseil des ministres hoe misy any reto a mampiaya satria misy fampidirana fitaovam-piadiana eto a nefa reto ny fepetra tsy maintsy arahana autorisation tsy maintsy alaina na ny fanjakana ary mampiditra azy notsotra moa de tsy mahazo hoe afa-tsy zay efa ekena hoe reto farareny re arme de guerre reny ny tanke sy ny sisa de misy fepetra fa raha zany tsika de lasa firenena tena tsy hita zay olazaina tsy hita tsony ny catégorisena atsika
larana voalohany ianao teto Madagasikara tamin'izany inona zany mba nataonao nanakaran'izany de de teniko anao le izy ao fa mety anaitra olona ty ary mety aningotry ny haiko ary de niteny tamin'izany reto ohatra ny maramila vari aminareo arina eno mandeha manao an'lay fanazarantena amin'ireo fitaovana zay nampidirina izy fanjakana ve candidat ve petraka amin'ny fanontaniana aiza ny autorisation zany zay napetraky ny filohan'ny ministry ny any zay izy ny tona ndraikitra voalohany a any aminy tsy maintsy mandeha ny ambaratonga ny procédure afahanao mampiditra zany mitsangana ny ministra sasany tamin'izany mivoaka ny efitrano fivoriana ho inona nidirana zany sy ny sisa nanontaniana ny premier ministre fa izy zany fa avy taizy io niditra nivaliny tamin'izany tompoko de hoe factice io tsy le tena izy io tonga nefa ny 19 janvier reo izy reo vary mangatsiaka zany za tsy manana valiteny androany izy nanao an'le izy fa vary mangatsiaka zany ary tena tsy azo atao zany lazaiko anao hoe foazonao moa le izy ary zay fa nanoratra an'io hoe azavao le izy le olona lasa valiteny matsy de hoe tadidiko mihitsy le ministre anankiray nanontaniany tao amin'ny assemblée nationale le izy hoe ahoana tokoa moa zany reny e de valiteny hoe io ohatra ny zaza ao an-trano mbola tsy nahita frigidaire ka rehefa tonga le frigidaire tsy mahantany ny dadany hoe avaizy io fa de ampiasainy fotsiny zao le frigidaire fanjakana ty resantsika ty tompoko fanjakana ka amiko zany hoe vary manantsika za androany tsy mana valiteny aminao ary azadiny fa lasa lavitra be ny resantsika fa nasorona natao anatin'ny fahefan'ny président par intérim reny tamin'ny fotoanandro satria tsy lehibe any folo alonda sy nitafika izy ny ministre l'intérieur zay nataoko hoe nanaovana angaredina ministre l'intérieur ministre ny défense nationale mihitsy nanaovana angaredina mihitsy tamin'izany satria nasahany tondra tao anatina conseil des ministres hoe azafady monsieur le premier ministre azafady monsieur le président fa mijoro eto a satria mizavatra tsy ara-dalàna mitranga eto amin'ny firenena rehefa miaino an'izany dia abetsaka ny fanontaniana izay ilana valiny fampidirana fitaovana antsokosoko aloha no dikan'ireny raha toka tsy nimpitondra fanjakana tamin'izany no nanafatra azy io mazava tsara izany satria arak'izany voalazany dia ny ministry ny fiarovana tamin'izany aza tsy mahafantatra akory ilay izy ary nitondra izany teo anivo ny fivorian'ny ministra inona nitetoka ny volavolainy ny candidat tamin'izany ka nandraisany fanampahan-kevitra fa ampiditra tsokosoko ireo fitaovam-piadiana ireo ny 7 janoary 2023 izay vao nandray ny fitondrana ara-pomba ofisialy ny filoham-pirenena koa teti-bola avy aiza izany no nanafarana ireo fitaovam-piadiana ireo mazava ny fanazavany ny filohan'ny sena fa ny fanjakana tamin'izany dia tsy nanafatra fitaovam-piadiana inona no andraikitry ny prime ministre momba izany iza no namatsy ireo fitaovam-piadiana ireo izany rehetra izany dia mampametram-panontaniana hoe raha sanatria ka tsy lany izany ny filohan-kehitriny io dia saika natao ino ireo fitaovam-piadiana ireo tena mampiahy mihitsy izany zava-misy izany misy ve ny androm-panjakana afaka manao ny fanadiadiana izany amin'izao fotoana izao entina makaiza marina ity fireneny ity e ny faharoa dia mikasika ilay taratasy izay nolazaina fa misy olona ao amin'ny présidence manome baiko ny fitsarana hoy mantsy izy hoe ty zao zay ihany ny taratasy manetiko eto aminao hoe tonga tato amiko ty fa za tsy nahita akory a baiko amen'ny avao ampiasa anankiray amin'ny présidence manam-pahefanana ray amin'ny présidence amin'izao fotoana zao isoratanana io a mibaiko miany amin'ny paky hoe ampidiro mandat dépose de zao reo olona reo soratanana mihitsy zany soratanana voapirofinao fa tompona andraikitra ao anatin'ny fadidina mihitsy ka misoratra io le tsy tononoko androany fa tena fotsy présidence io misoratra io ny titre an'le olona soratanana sinsonia ary tsy mihina hoe zarery nazo an'ity tsy mino mihitsy e ary tsy voandroany ty fa tamin'ireny fampidirana ponja fifanenjehany reny dia makaka
zay zany niany ozy hoe ahoana no ren'olony reny zao manana fianakaviana mety homeniko izy za tsy mipetraka amin'ny fitsarana mihitsy zao fa rehefa mahita an'ireny olona dia mahita an'le paky raha paky ny resahany so izy fa niteny maly hoe manana fahaleovan-tena anay zay misy tokoa ny manao pression aminay misy manao intervention fa ny mpitsara dia miezaka ary isorana izy fa joro anatin'izay fahaleovan-tena zay izy miezaka mijoro izy na dia misy fa le ohatry zao hoe aiza le fisaram-pahefany fangara présidence dia mahazo mibaiko ny pouvoir judiciaire. Marina mihitsy io fantaninana apetran'io satria misy ny fisaraham-pahefana eo amin'ny fahefana mpanatanteraka sy ny fahefana mpanao lalàna ary ny fahefam-pitsarana. Matoa misy ny manam-pahefana ao amin'ny présidence izay fahefana mpanatanteraka masa manome baiko ny fitsarana dia tsy misy intsony io fisaraham-pahefana io fa saritsariny ihany ny sisa. Hita any amin'ny firenena mampiatra ny didi-jadona ny toy izany. Mahatsapa izany ve ny vahoaka malagasy? Samy nahita daholo ihany koa isika ny momba ireny fanagadrana ireny, na mpanao gazety, na mpanao politika, na olona tsy mitovy fomba fijery amin'ny mpitondra. Toy izany no baiko milatsaka mahatonga ireny olona migadrana dia tsy mbola fantatra akory aza ny daty hitsarana azy. Averiny indray fa mandeha any amin'ny tsy tokony ho izorany ny firenena ankehitriny. Ny vahoaka variana amin'ny fitadiavany noho ny fahantrany, fa ny mpitondra kosa manararaotra izany ho tombotsoan'ny politikany. Raha ny fifidianana indray dia oka tsy ho adinoana ny resaka doublon. Miaiky ny elo ny vomiera maleo tena misahana ny fifidianana na ny seni. Araka ty tatitra ofisialy navoaka ny ty vomiera natao hikarakara ny fifidianana ity dia misy 2,10 sy 540 sy 9 sy ray hetsy sy ray tapitrisa na 1,162,512 ny isan'ireo olom-pirenena manana laharana karapanondro mitovy hita ao anatin'ny lisam-pifidianana ankehitriny. Mahatratra 7,20 sy 900 sy 1000 sy ray hetsy na 110,629 kosa ireo anarana miverina indroa na mihoatra ao anatin'ny lisam-pifidianana hatrany. Izany hoe misy anaran'olona 450 sy 200 sy 1000 sy 4 sy 2 hetsy na 221,256 farafahakeliny miverina ao anatin'ny lisam-pifidianana io. Tamin'ny volana febroary izany vaovao izany. Aiza izao ny fanadiadiana ireny? Izao ny hevitry ny filohan'ny Sénat. 1 million mahery lisam-pifidianana kay nisy an'izany tamin'ny lisam-pifidianana nanaovana ny filoham-pirenena sy nanaovana ny législatif. Afo mirehitra tsikelikely zay zao tena fantaky ary fantaky mihitsy tamin'ny anina hoe olo fanjakana sokafo rere olona fanadiadiana fa tsy hoe sazinao fotsiny le olona miteny an'le izy raha ohatra tokoa tsy misy le izy fa hoentina anakorotana firenena dia mendrika azy ny saziana ary raha misy le izy dia ahoana satria ozy izy ny senity any ny enregistrement zany ngama hoe fantatray fa misy io fa tsy hitanay izy azonay atao satria tsika zao miandry an'le biometrika zay ny tsara zay raha manao biometrika tsika dia tsy hisy tsony ny anina fa fantatray ne fa misy io e tena nahatsiaro kely ny resaka eto amboditsoroatra tamin'le za intérim satria tamin'ireny le henitsika nisy candidat be da be hoe misy tsy mety ane misy an'izao dia mivory dia nanontany ory zareo ahoana kay ty zavatra ty président inona ny olanao efa milamina daholo ny zavatra rehetra dia mba nisan'ny taitra ary na tsiaro tompona andraikitra mihitsy no nahenao an'iny heritaona sy tapany lasa hoe tateorina heritaona tateorina hoe tsy heritaona koa fa volana vitsivitsy hoe ay ve zany fantatry ny tompona andraikitra tao amin'ny vomiera manokana io fa misy tsy fetezany dia ozy aho hoe mipetraka ho fanontaniana zany mipetraka ho varymangatsika zany zany tokony tsy hipetraka eto amin'ny firenena satria fifidianana ane ka zavatra ataoko hoe verina any amin'ny vahoaka ny fahefany zany faratampony amin'ny resaka demokrasia zany ny elana tany amin'ny jadona sy ny sisy zany hoe avelao ny vahoaka ny fidy zany ny elana tany andro Andriamanjaka hoe zay teny Andriamanjaka no izy. Nandeha ara-dalàna ve zany ireny fifidianana ireny? Aiza ny fanadiadiana sa efa nahazo tombo ny mpitondra dia tsy ilana izany tsony? Hipetraka amin'izao ve ny HCC ka hijery fotsiny ny fahavoazan'ny firenena? Ny seni aloha dia tsy azo lazaina intsony fa
vo mera maleo tena izany mihitsy. Araka ny voalaza teo aloha de mbola sa manomana indray ny fifidianana loholona ny seni, kanefa ny mpividy vaventy aza tsy feno. Raha ireny no fehezina de mandeha amin'ny lalana tsy tokony alehany ny firenetsika amin'izao fotoana izao. Mivangongo ao amin'ny mpanatanteraka daholo ny fahefana, izy ireo no mibaiko ny androm-panjakana rehetra. Izany hoe mizotra miandalana makany amin'ny fanjakana tsy refesy mandidy ny firenetsika, kanefa betsaka no mbola tsy tonga saina. Ako ao ampatsahivina indray fa variana amin'ny fampanantenana pokaty ny vahoaka, ka tsy mahatsapa izao fandeha ny fomba fitantanana ny firenena izao. Koa entina makaiza mariny ity firenena ity, fa ahoana mariny? Ahoana mariny?